tolakandro ho an'ny rahampitso faha 28n'ny volana septambra 2016. Vokatr'ity andian-drahona izay mandalo ato amin'ny tapany faritra atsimon'ny Nosy ity dia somary halefaka ny fiantraikan'ny Alzer amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny. Ho an'ny tapany avaratra kosa dia somary mafimafy, izany hoe ho an'ny rahampitso maraina ahitana orana malefaka ny tapany atsimon'ny faritra Sava, Mahazany Analanjirofo ary ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa somary ahitana rahona sy ho an'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Fandimby kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka raha ho an'ny Antalaha sy Sambava. Ahitana orana tandrifin-drahona kosa amin'iny Analalava sy Ambanja iny. Mbola hifandimby hatrany kosa ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra vao vinavina dia 11 degré celsius ho an'ny faritra Vakinakaratra, manodidina ny 14 kosa raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 20 ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambony indrindra vao vinavina kosa dia 34 degré celsius ho an'i Maevatanàna, manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 26 kosa ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara ianao dia somary ahitana orana tandrifin-drahona ho an'i Johannesburg, andrahona kosa ny andro ho an'i Nairobi, fandimbin-drahona sy masoandro ho an'i Paris, Milan ary Bangkok. Raha ny toetry ny andro ho an'ny Nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia somary ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa ho an'i Comores, andrahona ny andro ho an'i Saint Denis, fandimbin-drahona sy masoandro ho an'i Seychelles, andrahona ihany koa ny andro raha ho an'i Port Louis. Dia izay indray ary no azo atolotra anao raha ho amin'ity anio ity. Manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.